Malotra ny arahaba tokolasiko vava no manaraka ny mety ho toetry ny andro. Ny varatra aza malefaka amin'ny ankapobeny no handrafitra ny toetry ny andro raha ao anatin'ny 3 andro ho avy. Ny rahona avy any an-dranomasina izay atosiky ny tsioka avy atsinanana kosa no hitondra orana malefaka ao amin'ny morontsiraka avaratra atsinanan'ny Nosy ny hibahan-toerana kokoa moa ny zavona vao maraina, indrindra ho an'ny afovoan-tany ary koa ny atitany afovoany atsinanana sy ny ilany atsimo. Nosy ny ambiny moa dia ho maina ny andro amin'ny ankapobeny. Hojerena amin'ny tsipiriany mahakasika an'izay toetry ny andro izay ao anatin'ny 3 andro ho avy. Raha ho an'ny rahampitso maraina dia hanorana malefaka miatoato any Antalaha, ny morontsiraky Ambatosoa sy Analanjirofo, andrahona amin'ny ankapobeny ny faritra Sava, ny ilany atsinanana. Ny atitan'ny Ambatosoa sy Analanjirofo ary ny ilany avaratry ny faritra Atsinanana. Hisy ny zavona vao maraina ho an'ny afovoan-tany, ny ilany afovoany atsinanana ary ny tapany atsimo atsinanan'ny Nosy iny, raha toa ka hibaliaka kosa ny masoandro any amin'ny faritra sisa. Ny tolakandro kosa indray andrahona mety hisy ny oran-tandrifin-drahona vitsy ho an'ny faritr'i Sava, Ambatosoa, Analanjirofo, ny tapany avaratry ny faritra Atsinanana ary koa ny atitan'ny Faritra Sofia, ny masoandro moa nibahan-toerana kokoa any amin'ny faritra sisa. Ny maripana ho an'ny andron'ny rahampitso, 12 ny maripana ambany indrindra ho an'ny afovoan-tany, 26 hatramin'ny 27 ny maripana ambony, 30 hatramin'ny 31 ny maripana ambony ho an'ny morontsiraka atsinanana raha toa ka 32 hatramin'ny 34 kosa ny any amin'ny morontsiraka andrefana. Raha ny andron'ny alarobia kosa dia mbola hisy hatrany ny orana malefaka miatoato any Antalaha, ny faritra Ambatosoa, Analanjirofo ary ny tapany faratry ny faritra Atsinanana. Andrahona amin'ny ankapobeny ny faritra Sava, eo ihany koa ny ilany atsinanan'i Sofia, ny faritra Alaotra Mangoro. Ny faritra atsinanana mbola hisy hatrany ny zavona maraina ho an'ny afovoan-tany ary koa ny ilany atsimo atsinanan'ny Nosy iny raha toa ka hibaliaka kosa ny masoandro any amin'ny faritra sisa. Ny maripana ho an'ny andron'ny alarobia, 10 hatramin'ny 26 ny maripana ho an'ny afovoan-tany, 29 hatramin'ny 32 ny morontsiraka atsinanana raha toa ka 31 hatramin'ny 34 kosa ny any amin'ny morontsiraka andrefana. Raha ny andron'ny alakamisy kosa indray dia mbola vinavinaina hitohy hatrany ny orana malefaka ho an'ny faritra Ambatosoa, Analanjirofo ary koa ny tapany avaratry ny faritra Atsinanana. Mbola hisy ihany koa ny zavona maraina ho an'ny afovoan-tany, ny ilany afovoany atsinanana ary koa ny faritra atsimo atsinanan'ny Nosy iny. Hisy ny oran-tandrivindrahona vitsy Manodidina ny Nosy Be sy Ambanja raha toa ka vinavinaina hibaliaka kosa ny masoandro any amin'ny faritra sisa ny maripana ho an'ny andron'ny alakamisy, 21 degre maripana ambany indrindra ho an'ny afovoan-tany, 25 hatramin'ny 27 ny maripana ambony, ary ao ny ilany atsinanana kosa dia 30 hatramin'ny 31 ny maripana ambony, any ilany andrefana dia hanodidina ny 31 hatramin'ny 35 degre ny maripana ambony indrindra. Izay ny météo an'ity anio ity, ny mamehy fotoana anao ho an'ny rahampitso indray. Veloma tompoko.